Tout des sacs. Magazine que tu connais si tu couvres, on est sur ma TV Plus Madagascar. On est là ni fan d'arana d'un des sacs. On est ici ni à la di ti sur un skirt. Yara comme na yatam ni faransa di on a tenu à d'un rayon aérien. Nous yara ti que on a tenu fan d'arana d'un des sacs. Yara bano abram brasafi. Yara bano sur un personne tu as suivi ton plateau ni d'un des sacs. Yara pas skirt à panara cani fan d'arana d'un des sacs. Yann ku atona tenu ruirnar si que tu ne fais Miarabatsika rehetra ary manasantsika hatrany anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Eny ary, araka ny efa fantatsika moa izany dia ezahana ny anasa vahiny atao anatin'ny fandarana toy ny resaka ao amin'ity alina ity an, resaka mbola mahakasika ny fifidianana filoham-pirenena satria azo lazaina fa mbola ao anatin'ny izany resaka izany tanteraka isika rehetra amin'izao hoe isy ve ny fifidianana sa tsy ho isy amin'ity tonty an, ary na iza anaty izany anefa hitantsika fa efa betsaka ihany koa ireo kandida izay efa nametraka ny taratasy filatsakoviny teny anivon'ny fitsarana ho lalam-pandorenana fa dia hoezahantsika moa izany ny ampiresaka ireto vahintsika androany ireto vahintsika ho raisina voalohany ary dia Guy Maxime raha lasa eny ho mpanao politika mandroso tompo. Miaraba Zora Barzona, miaraba ihany koa Abraham Razafe, miaraba ihany koa mpanaraka ny fandarana dondresaka na ny toteona na ny ivelan'i Madagasikara. Magasitraka anao nanaiky ny vahiny atao anatin'ny fandarana. Vahintsika manaraka raha ilay mahavimbina filohan'ny gara gasikara ho antsika rehetra mandroso ianao tompoko. Miaraba ny madame Zo sy Abraham ary miaraba ny vahoaka malagasy manaraka an'izao fandarana izao na eto an-toerana anahany ivelany ary misaotra anareo ato amin'ny TV Plus ny nanasa. Vahintsika fahatelo manaraka ary Razafy Mahefa Herimanana ampitondra teny avy eo anivon'ny antoko mampara mandroso tompoko. Miarabanao Zo, miarabany Abraham ihany koa ary miarabany mpiaino rehetra na eto Madagasikara na ny ivelany mihaino an'izao donoresaka izao. Ary satria moa efa tratoy mazatra ny vahintsika Patrick Nirina Andriamahefa mpanao gazety mpanao fanadiadiana izy no vahintsika fa efatra mandroso tompoko. Manolotra ny araba ho anareo menada sy ny teknisiana ny ato amin'ny TV Plus rehetra miarabanyreto namana zoky rahalahy ireto ao anatin'ny todresaka miaramba ny vahoaka malagasy maneran-tany izay manaraka ny TV Plus indrindra todresaka. Eny ary, dia araka ny fahitantsika ary dia misy hevitra ny vahintsika amin'n'ity alina ity an, ezahantsika ny hampafana ny resaka, ny ezahantsika ihany koa ny ataontsika hoe ampirindra ny resaka ihany koa na dia ao anatin'ny hoe dona aza ny resakantsika ao amin'izao alina izao toy ny mahazatra satria araka ny fanambarako aminao teriam-piandohana teo dia efa misy ireo kandida izay nametraka ny antota taratasy filatsakovidiny ary izay fanadiadiana izay no hoentsika isantarana ny fandarana amin'n'ity alina ity. Eny mitahiry mbola mpanjakana no androtsana ny vola rotsaky ny kandida mitentina 50 tapitrisa ariary. Ny taratasy fanamarinana ny fandoavam-bola no atambatra amin'ireo antota taratasy ilaina amin'ny filatsakovidiana. Tsy maintsy manana ny antota taratasy mikasika ny fandoavan-kevitra ihany koa ny kandida araka ny fanambarana avy amin'ny sampandraran'ny hetra. Ankoatra ny Andry Rajoelina efa nametraka ny antota taratasiny teny fitsarana momba ny lalam-panorenana ihany koa ny solotenan'ny kandida ny jeneraly Jean Ravelonarivo no nametraka izany ho amin'ny taratasy filatsakovidiny amin'ny fifidianana filoham-pirenena androany. Izy no kandida faharoa nametraka ny antota taratasy filatsakovidiny teny fitsarana momba ny lalam-panorenana. Kandida fahatelo nametraka ny antota taratasiny tamin'ny fomba ofisialy amin'ny maha kandida azy teny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana i Pasteur Mayol. Namafisiny tamin'izany fa tsy tokony hiteraka olana amin'ny filatsahany ovidiana ny maha-pastera azy. Tsy misy ihany koa izy ny lalàn'ny laïcité mandrara ny filatsahana ovidiana ny mpitantana fiangonana iray. Manana zoto ny olon-drehetra ihany koa ny pastera ka afaka milatsaka ovidiana ho hiatra ny Pasteur Mayol.
Mila fanovana ny fitantanana ny firenena hoy ny antoko patram masizam nanolotra ny fanirisoa herinay vo kandida. Afaka mandray anjaran'izany fampandrosoana izany ny vehivavy ka mahatonga azy ireo nanosika ny filohan'ny SMM. Nanamafy fanirisoa herinevo fa ny fanarana ny mahafanjakana an-tandalana ihany no amahana ny olana eto amin'ny firenena. Ny filohan'ny SMM fanirisoa herinevo no faefatra nametraka ny taratasy firotsakovidiana androany teny amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Ny firosoana amin'ny fifidianana ihany no vaaolana fahana mampandroso ny firenena ny docteur Jules Etienne, filohan'ny antoko mafina ny Madagasikara fivoarana izay kandida ho filoham-pirenena. Vitsy anisa raha ny nambarany ireo mitsipaka izany. Tsy hisy izany korotan'izany aorian'ny fifidianana noho ny fisian'ny filoha lanimbahoaka eo, hoiatrany docteur Jules Etienne. Androany no nanatitra ny antoka taratasy filatsahakofidiny teny amin'ny ACC ny docteur Jules Etienne, izay filohan'ny antoko mafy na Madagasikara fivoarana. Ny fanavotana ny arem-pirenena no tokony imasonina, teboka izay anisany mitondra fampandrosoana ho an'ny firenena ary ihany koa hialana eo ambany vahoan'ny vahiny manjaka eto Madagasikara. Tokony hay aleotena ihany koa ny firenena raha nambarany dama. Efatra amin'ny fotoana ny rano no nitondra ny anjara biriky ny anavotana ny firenena dama saingy tsy nipaka mivantana tany amin'ny mpitondra sy ny vahoaka izany. Fotoana izao hoy izy andraisany andraikitra mivantana dia ny fandraisany an-tanana ny ho avy ny firenena. Nametraka ny antoka taratasy filatsahakovidiana ho filoham-pirenena teny anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana androany Irasolofondraosolo Zafimaleo na Idama. Kandida ho filoham-pirenena ny tenako, kandida ny vahoaka, miaraka amin'ny vahoaka, miaina miaraka amin'ny vahoaka, miasa ho an'ny vahoaka ary kandida miverina amin'ny vahoaka. Eny ary, ny ampany amin'ireo kandida izay nametraka ny antoka taratasy filatsahakovidiana teny anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana no nentsika teo mbola manana moa hatramin'ny 25 ny volana aogositra izao. Ny kandida rehetra izay maniry ny latsaka amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny ametraka izany antoka taratasiny eny anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana izay. Hisokatra ny ady hevitra ho antsika rehetra izay tonga sy nasaina eto anatin'ny fandarana dondresaka amin'ity alina ity. Tena hoe fantaniana voalohany aloha atsy amin'ny atoko mamparany tonga dia itodia kely hoe nareo ve tena matoky fa tena hisy fifidianana amin'ity taona ity, satria raha jerena ny resaka fandriampahalemana, resaka hoe ny fepetra rehetra izay manoloana antsika sy hitantsika maso amin'izao. Azadino ange mahazay misy ohatra ny gaga ihany amin'ny fanontaninao, satria tsika dia miaina ao anatin'ny repoblika, sata repoblikana ny any amin'ny Madagasikara, ary raha tsy diso ny fitadidiako miandro roa volana tsika dia feno 60 taona izany repoblika izany. Tamin'ny 1958 85/700 tsika no nisafidy ny sata repoblikana. Raha tsy diso ny kômisera ho kômisera frantsay André Soukado sy aty amin'ny avatỳ amin'ny Malagasy dia Andriamatoa Norbert Zafimahova nanasoloa izany tao amin'ny fisy datany resa galeny ao anatin'ny sata repoblikana, dia tsy misy afa-tsy ny fifidianana ihany no ifandimbiasany eo amin'ny fahefana izany ny mpitondra fanjakana président repoblika sady chef d'état, dia amin'ny alalan'ny fifidianana ihany. Ka everinay fa raha hoe lalana mivoaka amin'izay sata repoblikana izay mivoaka ny lalam-panorenana dia lalana azo lazaina hoe extra constitutionnel, zany hoe efa niainan' zany tsika, efa na atao hoe sarotra ny tantana ny firenena nandritra an'izany atao hoe voie extra constitutionnel zany. Ka ny Malagasy dia everitro fa manana tadidy ihany ary mahafantatra ny lalana tokony ombany a, everitro amin'izao fotoana izao fa raha ny zavatra misy raha ny fahenoana ny fenony vahoaka dia tena miandry ary tena lina mihitsy nyvoaka Malagasy raha eran'ny Madagasikara mba nytetezinay, satria io moa dia ilaina ny fijerena ny atao hoe fanaovana pré-campagne mba hahafantarana marina ny tena oponin'ny vahoaka, dia tena efa misotra an'izany ny firenena izao. Ka zay hevitra hafaka ohatra an'izay a, dia heveriko fa tsy dia tena mifanarivo loatra amin'ny hetaheta ny vahoaka Malagasy ary everina ihany koa le izy a fa tsy dia tena azo lazaina hoe efa tsy hevitra tsy mipetraka intsony io hevitra io amin'izao fotoana izao.
farary zareo nitambatambatra tao amin'ilay hoe fanivany fotony ary dia efa milatsaka ary efa nanony tena hanao kandidat filoham-pirenena ka zay zany lazainay hoe efa vakivaky ry zareo amin'izao fotoana zao manam-pirofo zany a fa tsy dia mitombona loatra io hevitra io zany Patrick mitovy hevitra amin'izay ve ianao teny chocolat tato hoe ao anatin'ny sata repoblikana raha virina kely ny 2009 zany ve tao anaty sata inona ny nanasorana andravalomanana tamin'ny toerany aloha amin'izay fotoana izay fa amiko any fifidianana tereny io tereko masaka tsy misy tombontsoa azo ny malagasy amin'izay fifidianana ho avy io io fa ikorotana ambony ambany ty fireneny ity olona telo milaza azo matanjaka eto ary samy manao ny fitsidiparitany samy mampiasa ny volany ino ve sika fa tsy hiverina ny 2002 bis misy anao premier tour de vie teto no ny fihetsika ataon'ny sasany sy ny vola paritaka ny sasany izay tsy fantatra mazava ary nansenira dia efa niaiky fa tsy misy lalàna ny pré-campagne dikan'izany fividianana korotana ambony ambany any zany maninona tsy alamina aloha zany zavatra zany resaka hfi tsy mampaninana anay le hfi fa ny fomba fijery malagasy tiako tenenina ny malagasy dia mijery tavan'olona ny hevitry ny hfi dia tsara fanovany ifotony zany ho an'ny fireneny zany ho an'ny taranaka zany zavatra tsara zany hoe ovaina ifotony fa araka le nyteneniko hoe mijery tavan'olona ilay mpitarika an'le izy ny tokony ovaina tsy misy tanora ve tsy manana relève ve ireo mpanao politika teo aloha ary zay ny olana eto amintsika rehefa inga ikisa no mitondra ny toko politika mandra-pafatiny dia izy foana no lehibe an'io toko politika io ny terrain rehetrarehetra ny kianjy ilalovana zany ahoana moa samy manana hevitra ny tondrana n'ity fireneny ity e samy manana hevitra hoentina tsy voatery ny manana hevitra miaraka amin'ny vazana ny hevitra miaraka amin'ny tsy haiko ny fisandratana na tsy fantatro no anana hevitra mpandroso n'ity firenena ity fa be dabe fa maninona ny tapenana vola ny mason'ny olona tapenana spectacle tapenana ny t-shirt zany foana ny tondrana n'ity fireneny ity nandritra ny firotoana zay fifidianana nandeha rehetrarehetra teo tsy mba misy sensibilisation ana olona hoe hevitra entina hitondrana n'ity fireneny ity fa tapitapy maso vontsy tavanandro zay foana ny zavatra misy amin'ny fifidianana teto amin'ny ary nitondra inona teto amin'ny firenena tsy milaza mihitsy hoe mijanona inga era jonary mampianina amin'ny toerana tsy any la olana fa raha teny hijero ny tena firenena tsika tsy ilaminy firenena io raha mandeha ry fifidianana io tsy ilaminy io ny mpanao politika mpitarika sy ny reo kandida milazaka hoe mba nisy ny teny tamin'ireo mpomba anazy hoe andana ireo olona jereo ny lisy mpifidianana mbola tsy tena eny firy a ary mba misy mitarika ve ireny olona ireny hoe andao hijery lisy mpifidianana za zao tany ambolokandrina ny jery jery aho voalohany tsy tao nanao réclamation a tsy tao fa ny telony ahoanao a any amin'ny bureau de vote zany sisy soa ihany fa mba misy an'le an'ny senilo le ampidiranao anatin'ny le en ligne dia mba hitako ihany le izy fa raha ho an'ny olona tsy manana an'izay zany zao ahoana ny afatara fa ao anaty lisy mpifidianana izy zany zavatra kely zany fosiny ane dia entina tonga eo mbrao mpifidianana raha ataoko hoe olona folo tsy misoratra ao ny anarany nefa izy ohatra manohana maparana manohana tsy fatra tsy horompotra ve izy dia misy ohatra an'izay koa ny an'ny sasany dia horompotra dia ohatra ny ahoana ny zavatra iseo amin'la bureau de vote kelikely be dabe mamitambatambatra ohatra any ary tsy eto rery tsy eto Antananarivo rery fa manirana Madagasikara ahoana ny laminana ao anatin'izany ny zava-misy amin'izao ntsika miteny zao a dia rehefa miaino ny malagasy tsika ny sambatan'olona nandritry ny taona maro dia miandro fatratra n'izao irosoana ny fifidianana ho filohan'ny repoblika zao isika amin'ny 7 novembra ho avy zao roa taona lasa zay dia efa niditra tany amina atelier de concertation tsika makasika ny lalàm-pifidianana zay nampisavorivory antsika teto a tamin'ny 21 avril raha jerentsika ny tantara ka hiverenana dia zay le voalazy zay hoe misy sata repoblikanina eto ny ketsika ny nrosoana tamin'ny fifidianana tamin'ny 13:30 a rehefa ny ketsika ny rosoantsika amin'ny fifidianana dikan'izany zany a dia voafetra ny lalàm-panorenana ny asan'ny filohan'ny repoblika tapitra izy zao a dia rehefa tapitra izy a dia miomantsika izany a amin'ny fifidianana zay andraisany rehetra anjara indray ny azo ambara zany dia tsotra hoe ny fomba fanao politika eto amin'ity firenentsika ity hatramin'izay a rehefa tsy mitondrotsika dia betsaka ny zavatra ty tsika ambara tsy saha mihitsy ny mpanao politika mazava ho azy raha misy favori foana eto satria roa taona lasa ny misy concertation amin'ny firosoantsika amin'ny fifidianana tsy misy miomana amin'izany ny parti politika fa ny parti politika
izay manana ny rantsana sy manana ny tanjany eny no mitaiza ny mpanao politika ao aminy sy ny mpanao anazy hiatrika fifidianana. Noho izany zany a amin'izao antsika miteny izao dia efa voalazombembe ny fa feno ny fepetra na ny communauté internationale na ny gouvernement zay iraha mitantana amin'izao antsika miteny izao na ny seny ary manaprofon'izany fantatrantsika hoe da nanomboka tamin'ny voalohan'ny volana aogostra lasa teo dia efa morositsika amin'ny fametraha mpilatsako vidiana misy dimy enina sady zao no vonona hiatrika an'izany fifidianana izany ka amiko a ny kipitsopena ny fepetra vitsivitsy mety tsy feno raha fandriam-pahalemana sisa no hirosoana sisa mba hahafahantsika mahazo antoka hoe andraisan'ny rehetra nanjara ny fifidianana, azo antoka ny mety ho fahadiovany, azo antoka ny mety ho andraisan'ny rehetra isam-batan'olona. Raha mahakasika an'ilay voalaza teo hoe lisy mpifidianana izay voalazako izay hoe roa taona lasa zay tsika nefa nanao concertation, roa taona lasa zay tsika nefa nanomana an'io lisy mpifidianana io a tsy andraikitry ny gouvernement arery na andraikitry ny filohan'ny repoblika arery na andraikitry ny seny irery andraikitry ny isam-batan'olona izay zony fototra andraisan'ny anjara amin'ny fifidianana ny fanaraha-maso ny lisy mpifidianana. Zao tsika miteny zao dia mbola afaka manao ordonnance ny fidy tsirairay avy hatramin'ny fa dimy ambin'ny folo ny volana aogostra dia zay no isotomana ny sain'ny olona rehetra andray anjara amin'ny fifidianana. Ninovinareo fa tena hoe azoto ny olona anao an'izay ordonnance zay isika mpanao politika sy ny olom-pirenena tsirairay avy sy ny mpiantsehatra no antony avonina na tsy avonina azy fa rehefa amin'izao tsika miteny izao dia saikany akamaroan'ny olona dia mirona mandeha mankany amin'ny fiomanana amin'ny fifidianana dia tsy miteny ary izy ka bary politika rehetrarehetra mandeha nefa tsisy manintana ohatra an'izay fa tonga dia efa fampanantenana ny ao anatiny fa tsisy hoe entanina mba ho lamina tsara fifidianana io entanina ny olona anaramaso nylesy pifidiana tsy mbola mahita misy kosa ka ny seni dia manao ny asany tsy hoe miaro ny seni eto fa ny seni tsy resaka ny seni anko fa anjara ndraikitry ny tompona ny parti politika sensibiliser an'ireo vahoaka hoentiny fa tsy amin'izao nge tsy mbola manana izany a ny antoko politika izay voalazaka teo hoe manana ny tanjany sy ny rantsany a dia manao an'izany izy fa ny antoko politika izay tsy misy afa-tsyelina sy roamby folo sy telo ambin'ny folo ny mahantoko politika azy a dia mazava ho azy lay mafimpina hoana ny mety hovijirinao zay resaka fifidianana tanterahana eto Madagasikara fanontaniana tokoa ary fanontaniana somary mahagagagaga marina ny hoe amin'izao fotoana zao a mbola mipetraka ny fanontenina hoe ho vita sa tsy ho vita ny ty fifidianana ity matoa mipetraka zany fanontenina zany a dia mazava ho azy fa misy zavatra ao misy raha tsy mazavazava ao misy hevitra tsy mitovy ao a nefa ny hevitra dia tokony mitovy satria fantatratsika mihitsy fa zany fifidianana zany dia adidi masina tanterahana vahoaka misy hasina raha zaho zao manontana amintsika hoe feno vefepetra anana ny vahoaka zany hasiny zany anatanterahana ny adidi masina fa antenina mipetraka amin'ny tsirairay faharoa ekena fa sata repoblikana ny fehntsika izy sata repoblikana ve mamaritra ny zavatra zay takintsika anatsarantsika ny firenena sa isika vahoaka ny mbolavola miaraka ametrahantsika zay tena ilain'ny firenena ivahoaka resako eto mba hialantsika ao anatin'izay mety fanadinoana satria raha vao miresaka vahoaka atsika dia fandraisan'ny vahoaka an-tanana ny oaviny amin'ny fanatanterahana didiny amin'ny mahaon'ny pirena feno azy a no zava-dehibe ka izaho eto manontany miresaka zao rahalahiko Maxime ato hoe ny fomba fanaovana politika ozy a no mety sadasada ka isiny mety discordance amina hevitra ino moa misakana antsika tsy mifamitandreny za mba hita mihitsy eto a olany ny tsy fahaizana mitandreny olany eto e raha misy zao a ny miteny hoe fifidianana ho alefa tokony mba dininy miaraka ny inono marina tena tombontsomba oka hazo raha ifividianana io mandeha raha hoarina amin'ny repere zany hoe ny pase misy miteny ato hoe altove reforme aloha amboara aloha ny fepetra rehetrarehetra zay tokony ahatsara fifidianana io a ka azahoantsika olo tena voafidy mbahoaka eo ary aneo ny avoaka le adhesion populaire amin'ny teny frantsais
ny fanatanterahana ny fifidianana. Tokony miaraka mandinika ity koa zay rehetra à côté de pour ny anana fifidianana mametraka fanotaniana inona maro ny tena tombontsoam-bahoaka azo raha ohatra ka reforma no apetraka eto. Ka tsy ady hevitra amin'ny resaka statut eto hoe républicaine na ho colonial na hoe royal royauté, tsy zany eto fa eto a dia jerena ny tombony ho azon'ny firenena. Antoko a itoizana zany ho an'ny taranaka mifandimby. Dimy amby valo amby dimampolo taona nazahoantsika folovantena tanatin'ny valo amby dimampolo taona ny roa ambin'ny folo ane ny olona ny fanisy ny tondra teto e aizy Madagasikara ny tsy any amin'ny fararabony mahamenatra amin'izao tontolo izao sanatria hoe tsy misy holo afaka mandinika ny ho avin'ny taranaka ifandimby ve eto ka poretina fotsiny zany amin'ny alalana politika ny intérêt général amin'ny teny français ho an'ny taranaka mifandimby. Politika dia tsika vahoaka malagasy mamola vola azy tsy sanatria bebolo io na bebolo azy mbola aza ataony ma manao ny retos raha ohatra constitution fotsiny. Zaro de ohatra ny gaga sy varina ihany i namana patrikaty moa de ohatran'ny araka ny fitenindrazana hoe mahita volo analoha amin'ny biry io moa tsy hoe biby loizy diso iny i biry a de mpaminany astrologe malagasy izy no mahita volana aiza moa nisy biby ahita volana alohany mahita azy biry no izy biry mpaminany malagasy biry na biby ny fiantsoana azy mitovy zany fa zay zany i namana patriana de efa mahita korotany ary ohatra ny mpiaradia amin'ny rehetrarehetra tsy mba pozitifa mihitsy fa de hoe korotany io koa zao ary zao any mali a misy boko arano mari misy ny ady ary ambony ary miroso ny fifidianana ny olona fa zay zay any lalana isy ny fitoniana mba hahafahana mampandrosoangana ny tany sy ny firenena zanyzaynataohoe misy eto amitsika tsy hitako zay hoe hoe zavatra de tena hoe misy ady na mifandona amin'ny malagasy a de hoe zay ny isakanana ny fifidianana. Miresaka ianao mombany hoe tsy ampy ny fanentanana na hoe ny fitazanany le vahoaka zay nge ny isindy hoe précampagne ary ny précampagne zany a bon za ngamba nohatra milaza hoe inona moa zany hoe alohan'ny campagne de misy ny précampagne ray volana ny campagne électorale alohan'zay de misy mipréampaeaaaaaaaaaaaaka ny précampagne any États-Unis zany tsy misy an'zany fa mandavantona afaka manao campagne électorale le ny précampagne zany a voatafapetraka atao ny filoham-perinasa am'izao fotoana zao de matora jaonary mampianina de mafafy manomboka précampagne aloha io zany tena hoe asa betabe no atao nitaizan'le vahoaka ny antoko politika société civile koa manao an'izay manao éducation citoyenne manao éducation civique rehefa kaikaiky ny élection manao éducation électorale mampianatra hoe ahoana ny fomba fifidianana amboary ny karapanondro nareo mandaninareo mifidy dia mba jereo ny liste électorale ianao angamba tokony mba hanaraka ny président Rajoelina rehefa manao mitinina izy manerana ny mofio oi tay zany vahoaka tsy tapaka hoentiko mihitsy anao iantoko amfore anao andeha avao miaraka aminay anao de hoitanao fa manao éducation citoyenne zay isaka ka ianao tsy na manentikentika ny olona tsy manao ny asa efa mandritry ny firy taona efa taona zahay manao précampagne manao zay ka tsy fantatro zay telenao zay tele jerenao fa mba vivady jerena angabany de atao sereo le resaka io zany ny tena zava-dehibe ary zao ange ho tombontsom-pirenena teny ilaina mihitsy ny vahoaka mba ho tazaina indrindra fa hiatrika fifidianana zany a miatrika an'izany anatiny fitoniana satria raha zao tokoa tsika ny hoe de efa misy mandrangitra sady hoe aa ikorotany io efa nanandrana moa nareo etsika ao amin'ny fanovany fotrony a ay nefa toatra mitovy hevitra ihany nareo mihitsy tokony mamaika amin'ny fifidianana hevitra tiarabary to nanandrana nitarika vahoaka ihany teo amin'ny trezime a fahitanareo fa tsy an'ny malagasy tsy eno eny fa ao anatin'le
hoe tsy tokony hiroso amin'ny fifidianana ho amitovy ny hevitrareo amin'iny a, hitanareo fa hitanareo maso angambany a, fa tena tsy amin'izany vahoaka malagasy, fa tena liana ary le hoe mbola anao reforma zao andeha ny fifidianana namana mahavimbina de zao no izy hitanao fa raha mijery tsika zao ohatra ny any Frantsa manao reforma foana ange Macron ny reforma indrindra fa ny reforma institutionnel de azo atao iny fa rehefa tonga eo amin'ny fitondrana ianao tsy maintsy mba misy filoham-pirenena raiky kosa aloha taritra ny firenena fa zao ve tsika de hoe tsy fantatro hoe inona ny forme-n'le fitondrana hoe amle tsika fa ho fanovana ifotony de tena manahirana mihitsy le mieritreritraazy ve manana di azo antoka ve fa le filoa va fidy amin'izao condition ampanotrontsika fidiana zao a y comprendre zany reforme zany rehefa tonga eo izy ka zay no tokony hoe le reforme le reforme io zany hoe aza atao alohan'ny sarety nyombe ny reforme azo atao foaniny rehefa misy mpitondra ary tena io le hoe azo atao manao fanovany fotony mety misy aranytsikafaliniky Maxime zay fanotanisy fanapaha-kevitra andraisintsika teto amin'ny firenena foana nandritry ny taona maromaro a isaky ny sinetsim-bahoaka de ny miditra any anatin'izay fanatsarana ny lalam-panorenana tsisy tsy nyhevitry ny anatsara lalam-panorenana zany teto nandritry ny taona maro tsy misy tsy nyhevitra an'izany teto ary io lalam-panorenana io matoa hitondrana de mandeha mitotika andeha mankany amin'ny tombontsoa iombonana fa ny olana misy eto amintsika de zay hoe ity fanjakana eratjonarmampiany ity de nisy koa teo alohany ity no any nahavita ny mandany a teo aramo efa saika somary ratsiratsy ihany ny zava-misy teto amin'ny tany sy ny firenena fa azo tenenina hoe avita manday satria amin'nyray volana tsy oela de ametrapilana raha ho kandida ny filoa mitondra amin'izao fotoana izao ny tiako atongavana zany de tsotra hoe ny olona no mitondra ny sistema fa tsy ny sistema zany no mitondra ny olona ary raha miroso amin'ny fifidianana tsika dia mandeha makany amin'izay tombontsoa iombonan'izay ny olona mpanao politika sy ny antoko politika eto Madagasikara de maro ary betsy androfana vitsy amin'izy ireo no manana tanjaka tena mieritreritra anao politika mandeha makany amin'ny tombontsoa iombonana raha izy koa ohatra hoe zay taitaitra rehetra dia hiatrika fifidianana efapolo saty mananontanina ny efapolo ny kandidana izany de fanabeazana ara-politika tsy misy eto amin'ny tany sy ny firenena tsisy fanabeazana ara-politika eto fa raha misy fanabeazana ara-politika eto a de tsy mihetraketraka ary tsy sanatria mety masika loatra ty tenikity hoe mitetateta ny mpanao politika ilatsaka hofidiana avelao ho an'ny professionnel ny fanaovana politika iza le professionnel ho an'ny ny professionnel de ny olona mahay manoka dia mpanao politika ary nanana dingana na le sy narahana tsara tonga amin'izao toerana misy azao ary tsy mbola sah mihitsy ah hitarika amin'ny toko politika amin'ny anaran'ny tenako na amin'ny anarany vondron'olona vitsy satria fantatry loatra no mety ho akony zany sy fipetraka zany a eo anivon'ny fiainam-piarahamonina ka aleo a mba ho an'ny olona niomana ho an'ny olona nanomana ho an'ny olona sa hiatrika fifidianana ho tsaray mbahoaka aleo a mba hijanona amin'izay ilay hoe manao politika de ho an'ny tombontsoa manokana fa ho an'ny tombontsoa iombonana zay no mahatonga ny fisiana reforma matetika satria dia mitondra ilay voafidy raisiko ohatra ange sivy soroa arivo raisiko ohatra ny telo ambyfolo soroa arivo fifidianana ara-dalàna iny ary ny fanekena no navy teo fa iroso amin'ny fifidianantsika tsy nisy mihitsy toarinana iny a ka ny teny hoe tsy ekenay ivalim-pifidianana io fa na ny mpanohatra mahavaivay izay kandida ny marika ravalomanana dia nanaiky fa lany ara-dalàna andriamatoa eratsonampiany zany lesony zany ny tokony hosotomma eto amin'ny tany sy ny firenena amin'izao antsika amin'teny zao ka zay te hitondra firenena de aoka izy zay atrika fifidianana raha hitondra fanovana izy de aoka izy hitondra fanovana rehefa lanym-bahoaka zay any fitentsika le mangaga de mangaga tokoa kajikajy politika ny fifidianana 2013 satria nanantena ny olona nanao ny constitution tamin'ny 2011 fa izy sy ny ekipa no ao de mety amin'la constitution de nanaiky ny rehetra fa lanina fomba ara-dalàna ny aheratsonarmampianina ny tena inareo hoe
olona ny omana raha nitoverintsika ny tantara roso roa arivo hoe tsy ny mingia herivelona raha manatso fanampinany e ingia maro karavalomanana atao amin'ny kommune dia inona nongana nyngiaratsirake zareo ny taona roa sivy sy roa arivo notapahan'ny kommune ny notapahan'ny filora valomanina ane ny mpanao roa ambenimpolo ny andro rajoelona dia inona nosika azy latsaka mary ny omana ve zany sa noho ny tombontso manokana noho ny latsahana atao anatin'ilay fifidianana fanontaniana tsara petraka izay angamany ary samy manana ny atao hoe vahoakany ihany koa nefa ny olana amin'ny opérateur ekonomika manao politika dia tsy vahoakany anazy no tombontsoany ny mpanao politika manao politika dia mivahoaka no arena fa ny opérateur ekonomika manao politika dia mivolany no ampiasainy sady vola no ividianany olona tsy mividy mivantana fa ono a aza vao mazava hoe ohatrany ahoana mivola ary taiza mivola anaovana an'ireny kampagne ndeny mialatsiny mialafondro pré-campagne azafady hevitra ve ireny tena hevitra marina ve ny voizina ary raha iteny ianao hoe tena niomana nanao politika raha tena zany jerena ny tao anatin'ny AKFM kaderesem tao anatin'ny MFM reny ny tena nitaiza nitaiza ny tanora anao politika monima MFM ny aremako nisy ny sirimasiny ry karazany fa amin'izao fotoana izao nge lasa lalao ambola ty filalao fitondrana fireneny ity tsy manaiky manao resaka zazabedonky raha vao tsy mety vahona izany nanao ny 13 mai tamin'ny 2018 tamin'ity tena sata repoblikanina ve ny filazana fa mialo rajao tsy mialo andrajao a fa noho ny tafapetraka le azo le toerana noho ny av eo tsy miala ndray rajao fa eno monsieur le président ao anatin'ny conseil des ministres fa izy noho ny tabataba teny ao anatin'ny sata repoblikanina ve zany ao anatin'ny tena fomba fitantanana fa fitezaina vahoaka ave ny toetra ohatranyzany nakaiza le olona teny amikianjany telo ambe folome noho ny ala raha le mamparo azo le toerana ny tabataba tamin'andro zany teny any anaty facebook madamy eo mitindray aly manao tapomaso makazo vao ny alo eo mitindray alo niditra le ministra vaovao iny koa izy fa nanao tapomaso teny ambany tinelona nanatitra boty fotsy inona ny fanovana hitatsika amin'izany izany fomba fanao politika izany ene patrike no hitandavana zany rehetrarehetra zany a dia fomba fitezana vahoaka hoany mitaiza hoany malazinareo fa ny atoko politika matanja karabola ekena fa andaonge asiana adevitra mangaka ana nge misy kandida nge tsy samanao adevitra amin'olo lafa fa izy rery foana no miteny maninona tsy asena manao adihevitra ohatran'izao le kandida sasany miresaka monima enaomanana antoko politika ihany koa nareo aizaoaiza manany antoko politika tokoa ny tenany ary famankarazany fahafolo taonany ty taona 2018 ty a ny hevitry ny andomboanena norenana ny parti politika hatramin'izao tsy miova ny hoe ny arena voalohany dia ny olombelona ny olombelona no mamolavola ny politika mifanaraka amin'ny structure ekonomika hitantsika amin'izao fotoana zao ary zay mahatonga na nyteny teo hoe tovevitra ihany ge zany tsika ny zavatra ny teneniko izaho tsy mety tsy manao référence amina résultat tangible ny zavatra tadiavin'ny vahoaka dia ny fiadanana ny fisiany zavatra ilainy inona ny zavatra mahaomena ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana zao dia fahoriana hosihosena ny zony de lalovina ihany koa izy amin'ny politika satria mahantra izy ny zavatra tadiavintsika dia ny afahany vahoaka hoanina conscientisation anao prise de responsabilité citoyenne hoan'ny tanindrazana tsy mipetraka izany amin'izao fotoana zao satria ny antony a ny pouvoir politika eto amintsika dia pouvoir financière rehefa manam-bola dia manao politika satria afaka mividy olona fa nahoana tsy ataontsika mifamadika ilay izy a ny pahay politika mahatonga ny voako manam-bola adinotsika foana ny élément essentiel élément prioritaire anatin'ilay firenena dia ny olombelona amintsika miteny amin'izao mety miteny maxime tato hoe hita ihany la défaillance amin'ilay pratique politika io mihitsy no zavatra zay everintsika amboarina satria atsika tena ti ahita environnement mifanaraka tsara mihitsy amin'izany projection ho an'ny firenena ary tiako ihany koa ny milaza fa le fomba fiheverina hoe alefa foana aloha efa zay foana iny tsy nampahomby teto e ary atsika rehefa manao reforma araka nambarany maxime teo tsy maintsy après crise
72, 91, 2002, 2009. Aurindreo crise reo tsika mietretry anao reforma. Fa si tamin'ny lalana volonté ni voka reto no ni sin'ny firodanan'ny fitondrana. Fa rehefa miongana ny fitondrana dia mieritreritra anao reforma tsika. Ny zavatra tadiavintsika ne de afahan'ny malagasy rehetra mitovy fomba fijery fa hoe tsy mandeha le raha misy. Vala amin'ny 20 taona tsika mahantra nefa manankarena. Zaho te hiverina kely amin'ny histoire. Ny zavatra tadiavin'ny ity firenena ity ny fianjakana matanjaka. Za zao raha mijery mihitsy hoe nisy vanim-potoana tsy nahafahan'ny avy any ivelany ny tsofoko tanatin'ny raharaham-panjakana malagasy raha ny vanim-potoana izay fantatsika tsara tamin'ny tantara fa ny 1787 hatramin'ny 1828 mpanjaka roa ny fandimby ary tsisy sahy namakivaky an'izany fanjakana zany satria natanjaka na de efa fantatra zao tontolo zao ny existence Madagasikara zay tany tsara mavokatra masina. Jerentsika ny zava-misy suitin' zay 1828 zay a efa sahala amin'izao a l'image ny zavatra misy zao natao forcing anyeny ny akaran'ny Ranavala Première au pouvoir satria contre ny indication ny roi Radama Premier. Ny lavina mihitsy ny zavatra ny tapahny Ranavala Premier na Radama Premier hoe andimby azy fa natao forcing amin'ny endrina. Ka tohizoko mihitsy satria tantara ty ny tiako lazaina azafady kely Abraham satria lasa tapaky le feeling ary tiako fantatry ny malagasy le izy Hermanarzafimahefa misy ny resaka teo mankasy amin'ny pré-campagne miaro mafy ny resaka pré-campagne za dia pré-campagne de tena ilainy ary zany firosoana ny fifidianana zany tsy azo ataoko sendrasendra. Tsy hoe anao programme ianao de vorivory eo mandritry ny telo andro efatra any de hoe fisandrahatana 2030 zany ke ny zavatra nitrangy ary zay le petatokony resanao ma nombokevitra aminao aloha manao zavatra petatokony satria hoe any satria nisy an'le hoe IEM mankarakaraina tamin'ny Paris de nientsikenjehana ary izy tsy afenina fa nisy zany fa ny pré-campagne de teny ilaina ary ny zavatra hitatsitra angambany any fa efa efataona sytapana zay ny filohan'ny rindrarahatsy hoe lanytety zao tontolo zao mijery ny lalana rehetrarehetra hoe ahoinona mampandroso ny olona mijery ny conférence international ary tsy vitan'izany fa mbola mitety amin'ny Madagasikara koa izy arakoa pré-campagne zao zoa manao pré-campagne ie mbola hijereny fotony io le hoe fanovany fotony hoe aiza vany fotony le tena problème amin'ny malagasy mbola nijerynreo manam-pahaizana izy expert internationaux le financier international ny expert malagasy Tom Carlton zany rehetrarehetra zany ange no aravina taona maro zany vao mahavita hitondrana ny tany sy ny firenena ka io zany Andriamatoa Patrick ianao matsy ny teny hoe mba gaga ihany a mbola patsahivinao ny 2009 de zay nataoko hoe ianao mba tokony mba hijery ny mitinina natao tamin'ny premier oa nanambara mazavaka ny filohandra rajoelona afa ozy ny andro rajoelona tamin'ny 2009 sy ny 2018 ahoana no ananana zay garantie zay hoe afisy tamin'ny 2009 satria izy tena miomana amataona ny maro izy zao miomana tsiko totoina zany mitondra firenena zany ary itinareo fa tena tapa-kevitra izy iny déclaration nataony tamin'ny premier oa iny a ny andro ny any izy a jour nanaovana famitrahana candidatura izy nametraka voalohany manam-pirofo amin'ny vahoaka malagasy fa tena tanora tapa-kevitra vonona moka ny Madagasikara ao anatin'ny ezina ambanany anjara masoandrony miova be le fijerinao satria izy ny manambara fa 2009 afa 2018 afa ianao a mbola mamofo tamara amin'ny 2009 zany every ny avenira zao nyjerena Andriamatoa Patrick Andriamahefa. Ieno a ka ingy misy ombolana malagasy hoe tanana zatra mitsotra tsy afaka mikombony intsony zany koa anisan'ny ao anatin'ny ombolana zany fa ny magaga amin'ilay izy de hoe miova ny olona raha za zao hoan'ny fomba kristianina de hoe mandeha mikonfesy zay vao malova ny toetra mba ho no a nainandimanao politika tsika so eny ka ohatra ho azany satria lazaina fa malagasy anisy amin'ny be kristianina ary ao anatin'ny fotompinoan'ny kristianina ny hoe lazao ara ambarao zay zavatra tsy nenti nataonao afahanao miroso
amin'izavabaovao dia efa zay foana hoe izy zoky lama efato tsitsia manao dia tany tsika hitondrana n'ity firenena ity fa tsy manao kopisorika hidona amin'ny tolàna manao jerena ny lasa anamboarana anao avy ka inona miamitoko politika sady mandinika lala ny anavotana ny firenena mbola iverenako hoe amin'ny andriamatoa patrika izy dia izay mahavariana afaka miteny izay zavatra rehetrarehetriko mety azo ia zay indrindra efa niteny izy kosa izy iny e fifonana noho ny amin'ny ara-jaonary mampianona no nataony fa niny ny ankoatran'izay ahoany ahoana ny fivoan-javatra rehetrarehetra zavatra tsy nety rehetrarehetra teto firenenaamiko zany le izy zany ge tsy manana olana amin'izany tsy manana olona anay fa ahoana ny garant an'le olona ahoana ny fomba anekeny ny vahoaka zany zao ny lelay problema ho ay le fifidianana terena atao satria hoan'ny olona manana moyen ve zany natao hoe atoko matanjaka eny ary nisy ohatra maro teto amin'ity fireneny itya raha hoe manana moyen ve zany no matanjaka nisy ohatra maro teto nisy olombavam-bahoaka lany teto Antananarivo renivohitra lany tamin'ny rantsany antoko misy eo aminy a sy ny fanabiazan'olom-pirenena nataony nanana ohatra amin'izany tsika monima nanana ohatra amin'izany tsika tamin'ny MFM nanana ohatra maro tsika fa ny olana tamin'ny période fa ny olana amintsika dia ny antitra nyteriko fomba fanaovana politika tsy hoe politika amin'ny matanjaka io politika zay mitotika aloha mandeha mankany amin'ny tombontsoa iombonana io ny mamaika amin'ny mpanao politika malagasy tompoko mialatsiny ako dia miazakazaka ny akaseza tsy ny sasarana sy tsy nandresena lahatra fazay ve le politika hitadiavana asi izy tsy zay ny politika ny politika dia mitondra hevitra ary mitondra hevitra dia mifidiny ny olom-pirenena na ao anatin'ny pirenena rehefa mipetraka mahazo fahefana fa tsy mahazo seza omena fahefana hitantana sy hitarika ary hitondra fampandrosoana ho an'ny firenenatsy mahazo fahefana ianao raha tsy mahazo sezako fahefanany fa le sezy atao amintsika mantsy dia hoe omeko nyri anao satria nanampy ana nanoana tao anatin'ny vanimpotoana fo ia nanyteny an'izao tary aminy anao manjery taria na zao tary aminy anao manjery taria nefa tsisy fotikevitra hijoroana ny antoko politika amina politika azy dia c'est une science dikan'izany a miaina mandresy lahatra mitondra vahaolana ho an'ny olom-pirenena sy ny vahoaka malagasy atreto aloha vaolana atao vaolana ho mazava ho azy raisiko ohatra mazava vahoaka rehefa azo seza dia adiny daho alatsiny fa zay le fomba fanao politika zay le fomba fanao politika zay le tsisy tamberina ndraikitra zany fomba fanao politika zany ange ka raha resy lahatra n'iza n'iza rapitso resy lahatra indray mivahoaka malagasy mpifidy hoe ity ny olaninay raha ity ny laninay dia ndeha ndray ary aloha e io mandritra ny dimy taona zay fitsipika zay aloha dia tokony fanekeny rehetra na iza na izy tsisy tsony ny mety ho fangalana fahefana eny an-dalambe fa na iza na iza dia andao iroso amin'ny fifidianana fitsipika mazavy zany amin'ny fomba fanaovana politika anao ve mio fa tsy ataony gasy mahazatra la midina eny an-dalambe indrindra fa mpanao politika no mitarika an'zareo iny raha vao misy tsy metimety kely farany teo ny dia raha ntsika mahita hoe nidina teny an-dalambe fa tsy nandinankany amin'ny fanongana-panjakana eny misy ihany ny resaka eny atsefatsefany eny fa efa
efa ataoko hoe lesona sady an'ny mpanao politika zatra nitranga tamin'iraiky amby roapolo avril lesona ho an'ny olom-pirenena tsirairay avy tsy nandeha nankany amin'izany tsika fa hiatrika nyity fifidianana ho avy ty ka izay ihany koa ny fomba fanaovana politika tokony mendrika eto ny mpanao gazety aoka anao gazety ny mpandraraha aoka anao aoka aoka ho mpandraraha ny mpanao politika aoka anao politika araka ny tokony izy zay ihany koa ny fomba fanaovana politika ka zay misy ley izy hitantsika ny amin'izao fotoana zao ny efa tsika ihany zao ny mahafantatra zany efa misy raha tsy ara-dalàna eto e zany hoe tsy mandeha amin'ny tokony izy inona ohatra afaka maka andray ohatra ve zavatra rehetra ndresantsika teo a de olana daholo hitantsika ihany koa fa miaratsy izy i maxime teny resaka mihitsy fa hoe nisy solombavam-bahoaka teto izy a tsisy vola de lany zay ny fomba fijery politika tamin'izany amin'izao fotoana zao a misy mpanao politika mihitsy miteny amin'ny eto amin'ny platonareo hoe raha fa tsy manam-bola de aza manao politika tsy tokony io zany hevitra zany ia misy mpanao politika mihitsy miteny eto amin'ny plateau ty raha tsy manam-bola ozy izy a de aza manao politika dikan'izany hoe politika egaly vola zany au contraire tokony ny fanaovana politika araka ny ambarantsika de firenena zany fitsinjovana ny taranaka ifandimba araka ny ambarako teo anomezana hasiny ny vahoaka zany hoe asa masiny zany ny fanaovana politika fa raha ohatra ka apetraka atsika hoa ao anatin'ny cadre strictement affaire na hoe business ny anaovantsika politika io ny vokatra izy io hiazakazaka daholo ho akany amin'ny fahazahoana zay lazainy fahiny hoe prérogative de puissance publique ny rehetrarehetra mba hahafahany manao application ny impunité de l'état tsy mato manota ahafahany andeha hiverinandre manjaka agnosofisenny vahoaka anefa atsika efa tia amin'ny republika am'izao ka ny fifangaroany zay pratique apetriky ny olonomeny ny vahoaka fahefahana hoanny fanatsarana fiainan' zay no tokony ilana vanim-potoana aloha anaovana ny fanamboarana azy ary efa fantatra atsika mihitsy zao zambaanaofonsikaaozao zao ny zavatra lazaiko anareo mihitsy zao ny zavatra lazaiko mihitsy mety hevitra kely hafahafa ny ambarako anareo a fa ny colonisateur ny colonise madagasikara 1896 jusqu'à 1960 dia nahavita fotodrafitra samaro teto a izy mbadantsika amizao fotoana zao naha ny agnaraka an'io sy namboatra anyy tsy vitantsika amin'izao fotoana zao nefa vola teto ihanany no nampiasan'ny frantsais nanaovany teto sy ny mbola mety nalainy nentiny tany aminy inona no mahatonga antsika mieritreritra mihitsy amizao fotoana zao ny raisintsika antanana ny o avyn'ny firenentsika zao firenentsika mikorosofahana makany amzay ka dikan'izay de zao zay rehetra ny fandimby teto nytondro ty tany ity mbola tsy ary nisy napetraky ny vahoaka fa misy patron ihany aoa ary ny répondre amin'ny atantin'ny patron ihany zay fa agnombony ny vahoaka zao tsika fotoana ahafahantsika vahoaka malagasy a ametraka ny mpitondra irépondre amin'ny atantintsika zay notony hoe fahaliovantena namana mahavimbinao zao a mazo fambaranao miresaka vola amin'ny famatsina molo resahatsika zany ka anakoroa mety hitranga zany raha ohatra ianao ka manam-bola ohatra ny trump moa de fatafa fa mety ti milliardaire izy ny latsaka moramora ny nalany azy fa rehefa tsotra azo trosany ianao dia mampiseho fahamatorana amin'ny famolavolana ny programma sy ny hoe firosona am'izany fifidianany zany a ny olona tsy adala ty le favori ozy izyahoana hermany nafahantsika amiditra ao anatin'ny sainny vahoaka zay osomosentsika ny zony fa hoe ho aviny mariny zavatra zay arosontsika aminy na izy azy tsy mahalala ninonina momba nyio rapitso na hany hoany tsy azony rano vaky zao a ny fahatongavan'ny olona manohana ny président iandro rajoelona satria hitany olona ny fahavononany hitany olona ny fahamatorany de azagaky ianao raha hoe mety misongadina ka ny sasany kosa manao inona amity afambolany kely ozy nytolo zay mitsoropadrobaka eo de za tsy latsaka roa volana lasa za tsy hanao an'izany fa fanovana i fotiny tapoka avy eo misy prime ministre tsy dolognoko ny anarany fa tsy afaka nonono ny anarany eto matsy tonga de hoe za ndray candidat ka aiza tsony no nytsofanina le vahoaka zany hoe mba rehefa manao politika ny apatrika de mba atao matotro de hita ny vahoaky de hita ny mpamatsovola de finanoka zay nlesy zavatra zavatra mba mariako farany
satria moa le io mantsy zany le tenenina teo hoe le indrindra fa hoanareo mpanao gazety moa mba misy fomba ratsy kosa mba tonga ialana mila fitoniana ho atsika dia hitanareo ve ireny hoe fanaratsiana ny zanak'olony ireny tsy mety ange ireny dia zao koa avy amina mpanao gazety manodidididinao ihany dia manao afisy a afisy ratsy be de hoe fidio tsy mety ange zany zany efa tena hoe dia tena fomba tena retrograde rehefa ao anatin'ny pré-campagne ho fitazana ny tokony ataon'ny mpanao gazety mba hisian'ny fitoniana mba hisian'ny tena fandrosoana marina rehefa hoe vita ao anatin'ny filaminana fa tsy hoe ny any amin'ny fitondrana efa manakorotana indraindray ohatra nyireny lalàna fizoro tamin'ny fifidianana natonga korotana teo amin'ny trésumé ireny dia mbola manampitrotraka ndray zao amin'ny mpanao gazety manaratsy ny zanaky ny filoa manino tsy mety hoa zany zay le hoe mila ovaina le pratika politika na any amin'ny asa fanaovan-gazety ko ary a mba tsy hanao fiantsiana lava fa rehefa miantsomiantsomiantso ake ny farany dia ny firenena no potika marina zay nytenenao zany fa na ny fiantsiana teo amin'ny kianjany trésumé koa raha le enjakenjana ihany tamin'ireny teona teo ireny fa zay le olana amin'izao fotoana izao ny milaza azo maro risa raha voadohifina ny heviny dia ianao zay devoly na mpanao ariana ary culture ny raisintsika nanomboka tamin'ny 2002 io diabolisation anapolona io satriraka sy ny firongony raha valomanana sy ny firongony 2009 zany iza ny tena nametraka an'izay culture zay fankahalana zay tsy manomirarina an'ilay mpanao gazety nanonona ny anaran'ny zanak'ingiarajoelona tsy mety ireny tsy fanao ireny fa iza nynomboka nanao tsy fanao zany amin'ny asa fanaovan-gazety fa ny olana torana ara-politika fa ny olana dia zao ny mpanao ihany ane ny mamerina an'ila izy rehefa av eo ary mpianatra atao ihany angamba ny sasany tamin'izy ireny tsy haiko a elakotsiny avy eo ihany zany hoe le mpifanarasy hatrany voalohany ihany ka za elako tsiny eto lako fondra tsy miaraka amin'izy an'izy hoe so diso zoky no mahefa tsisy idirako mihitsy n'izy an'izy amin'ireo fa zay le izy inona ny tsy hanamboarana an'izay zany maika ny andao anao fifidiana be da be nge zay zavatra kritika hitantsika teo zay inona ny tsy hanamboarana anyzany zavatra rehetrarehetra zany zay vao miroso amin'la izy fa itsika ihany fanometsiny eto hoe vahoaka e vahoaka fa olom-pirenena ve le vahoaka sa vahoaka ave firy million sika eto ambonin'ny tany eto Madagasikara e dia mahavory 1 million ve anao na mahavory 200 000 na 500 000 dia ilaza fa vahoaka any ane le problème ka dikan'izany io fomba fanaratsiana io za tsy miaro an'izy an'izy fa misy mihoatra koa nge any amin'ny sasa mano mamely an'la mpitondra ny any amin'ny mpitondra koa misy mihoatra mamely ny any amin'ny fanaovana politika zao dia mangaka naninona mamparatsy ny joro ho mpanohatra hatramin'izay zany zao fanaovana politika tsy mazava mihitsy hoe ahoana vo tsy tanteraka le article 52 inona ny tsy nijoroana fa mbola hoe azay tsinona zao dia nyzara 1 2 3 inona zany ny tena fanaovana politika zany ve no entina hitezaina ny vahoaka anao politika eto amin'ity firenena zany ka zany no nagagana hoe maika matotra ve zany mandroso membotra mandroso ilaina ao anatin'ny constitution i mipetraka any amin'ny assemblée ny mpanohatra fa naninona tsy niditra tamin'izany sy ny fantazana vahoaka sy ny fanoerana ny zavatra tsy mety ohatra n'ireny lalàna fehizoro zany atana hoe manohatra ny zavatra tsy mety ianao zany any hoa le tsy fahamatorana ara-politika eto amin'ny tany sy ny firenena ny olana misy eto amintsika tsotra betsaka ngeny nandray lesony fifidianana maro no ny fanesy teto a 2013 zany tsy olona roana telo ihany no kandida natanjaka nisy kandida maro na vory olona nanerana Madagasikara fa ntsipona 2 isanjato ntsipona 3 isanjato ntsipona 4 isanjato dikan'izany a tsy hoe raisy roa no matanjaka fa raisy roa no manao ny asany aloha na telo manao ny asany mametraka ny rafitry ny antoko any amin'ny ratsana rehetra misy azy mialatsifo zay zava-misy ka mba hatongavana amin'izay isy ny fifandanjana ara-politika miresaka mpanohatra sompotsika eto tena rano lojika vo mandeha ny fifidianana ka resy amin'ny fifidianana anankiray ianao dia mijanona ho mpanohatra fa tsy izay ny lojika amiko a ny fomba fanaovana politika ny fototry ny olana fa sotombontsika ndraindray ny olom-pirenena andeha anaraka an'izay oka ny olom-pirenena manomboketo ary misokatra ny masony ahafantatra sy hamakafakany amin'ny hoe iza mpitarika politika antoko politika kandida manana programma mendrika no hitantana ny firenena anjara ny gouvernementa sy ny seni no mametraka ny balizy anjara ny mpanao politika mitovy hevitra raha mitovy hevitra izy ny amin'ny hoe zay a dia fanarenana ifotiny ny programma lolahana hoe
entina raha izay ny lany a dia mivondrona hitovy lanja amin'ireto zareo ny hevitra resio lahatra ny malagasy resio lahatra ny olom-pirenena fa aoka izay a ilay ady lahy politika tsy misy farany eto amin'ity firenena ity a zay matanjaka ihany a no ananantsika olana fomba fanaovana politika tsy mendrika ny malagasy tsony ary tsy zany tsony ny andrasany amin'izao ntsika miteny zao a fa miandry olona mahay mitarika izy a tena amoaka azy marina ao anatin'ny fahantrana mihina anao fa hitarika ilay olonany atsoatsy niza niza mpanao politika dia mihevitra izy fa afaka mitarika izy rehefa lanim-bahoakaindrindra rehefa niomana tsara indrindra na niomana tsara tsy niomana tsara fa niza nizy zany ka mpanao politika dia mitondra hevitra vaovao izy a dia lanim-bahoaka izy a dia mampiatra an'izay hevitra hoentin'izay anarenana fizavitra anakiray aloha tsara marina ary veriko fa mitovy hevitra amiko ianareo a fa izay rehetra ny heritreritra hitondra na nanao politika ny fandimby teto amin'ity firenena ity mbola tsary ny tsary nisy ny heritreritra hoe andeha napotika firenena zany hoe manana programma izy ary manana volonté izy anatanteraka zany programma zany fa ny zavatra hitantsika hoa aritra amin'izao taony iresantsika zao atimy troisième millénaire tsy mifanarakaraka amin'ny réalité a eto amin'ny tanjiny fanjakana mahampanankarian'ny madagasikara ny zavatra iainany vahoako aminy mazava izany fa tsy ny fananan'ny mpitondra teto programme mazava sy volonté te hanao zavatra tsara no natongavan'izany tany amin'ny fiainam-bahoaka misy olana zany ao zany olana zany anie ny mileldinintsika lalina amin'izao fotoana zao e ary hitantsika teo e fa miaratsy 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 miaratso a ny fanaovana politika eto mbola nisy mpanao politika zany mbola nisy olo ny volovolaina tao anatin'ny parti politika anie nitondra teto e fa résultat mbola déclarantsika fa mahantra ihany nyvoaka malagasy indrindraindrindra ti afara nataoky fa andrakandra ny fanaovana politika satria miainga avy amin'ny alalan'ny fananana vola zay rehetra manam-bola afaka mise permettre ho participer anatina compétition politika de rehefa aveo mazava ho azy izy fa rehefa lany ny volany de hialaka deux trois quatre fois an'io izy zany aminao ve zany mbola tokony hoe izy ilay refondation dikany mbola hitondra hoe iranjonarymampianina ve zany melohany rosoana fifitianaka zay misy lazaiko atsika ny rehefa miresaka mihitsy élection ny politika zany fa ny zavatra lazaiko a apetrao amin'ny toerany hoa le élément principal de ny olombelona mbola iresaka tsika fifidianana fifandimbiazana toerana demokratika ao anatin'ny sata republikana no metrano satria tsy misy zay ny izy fa moa ve mahavita asolo ny zany intérêt général ny vahoaka zany ve ny fisoloan'ny olompitondra eo ianao mitsika zao miteny mihitsy hoe tapitra ny mandany filoham-pirenena namoaka didy a ny ACC na dontsika hoe a tsy mpisarana nataony fa nipetraka la place ny exécutif izy mba tsatantsika hoe fehiloham-pirenena izy Eric Lacoutarsoa zao filohan'ny fitsarana avo lalam-panorenana raha ny rena voaka aneny izy zao ny fehiloham-pirenena filoham-pirenena rajonanompiana fa izy ny fehiny lohan'ny firenena satria tsy afaka mihoatra noho zany a lay lazaintsika fa hoe nomeniny vahoaka ny prérogative de puissance publique a tamin'ny alalan'ny hirina ka ny raha lazaiko a zaho a tsy maintsy manao repère fotsiny référence nanahoanany nandalo manahoana ny ho avy ny ho avy tsy everiko mihitsy mbola isiany erera tsy tokony manao erera tsony sika raha ohatra ka misy fotoana tokony ho atokana tsy ahatonga ny vahoaka malagasy mbola hiverina amin'ny répétitivité anatin'izay fiongananganana ny fandimby tsy nahafahantsika nanana fotoana zay consensualité ny ahafahantsika mandinika hoe nateteza mihitsy la zanana io satria afangaron'ny mpanao politika ane zany hoe iezahan'ny mpanao politika magnano diversion mihitsy a amin'ny voaka malagasy fa hoe teteza mita ratsy satria olo tsy voafidy nipetraka eo fa tokony ny tokony mahatonga ny olona mihitatra le izy nihitatra mako izy tamin'ny faratsy nataontsika tely e za chef de région tagnatin'igny nihitatra le izy mihitatra le izy tsy ino tsy ino ino tsy teteza mita iny ny teteza mita zany a dia vanim-potoana isiany ny fitovizan-kevitry ny olom-pirenena rehetra anatsarana ny ho avy a jerena ny lesoka atsika na 72 ny fandimbidimby teto a
obligé n'engagé tes amis c'était n'annonce pas un zakana fallait nous n'y a qu'à rendre les houles il tarque n'engagé tes amis ils ont dit que si fallait n'engagé pas un zakana dire consensualité nous en est en avant c'est quoi alors ça indique d'aoul ratimetretret Abraham Abraham ça fait quoi Mamar n'a pas d'arrêt c'est quoi Abraham ils ont avec Mamar Raymond ils ont les économistes on va avoir fait quoi Ils ont dit copicolé la tonne et rien sarcosique, à un moment où Sarah de Cabart, à un moment où Fapan Zunan la France avait la tonne. C'est une fois que Mirna la sa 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 tonne. C'est une C'est mieux les fonds bafan au politique et les gens n'ont d'amis à quoi quand il faut rapide tu m'en as regardé t'es né non à tao t'es aucun nul pyrénée non on a eu les nul pyrénée non ça rend pas nos politiques et ça gagne rapide fin d'où ils sont fifty on met ce réaction par rapport à monsieur Patrick c'est une réaction à ton héritier t'es bon mais tu ne tout à fait plagia ou si je comme aïe face à mon plagia tout le monde voilà ça ça me tire à mon internet tu qui est YouTube tu misy tovizana amin'ny zalahy anankiray zay koa nanaovana niny UMI dia mitovy amin'izay ihany koa ny ingiaratsona ary mampianina samy manao plaziako sava araky le tenenyinga Edgar Razafy ndrafa hoe iray ihany izy roa iray ihany loko satria taogeny ny voandreo dia io le olana hoe tsy maninona amin'ny andraso fa lefako mailina aminao le izy fa hitako mamarina fandarana ary sika isaorantsika rehetrarehetra nanaika sy nasaina sy tonga ihany koa satria fotoana tokony hijanonany an-trano zao fa nanaiky an'izay fanasany zay nareo araka mahasahatra zoraparitsona mentsika ray minitra avy ho firantsika ao anatin'ny ray minitra ny vahintsika hitondrana ny afatra farany atra tokontsika to miala mavimbina ray minitra ny teny tiako zarena amin'ny vahoaka malagasy dimy amby valo amby dimampolo taona zao a no nazahoantsika fahalovantena i madagasikara antsika hitantsika maso zao a hitan'izao tontolo izao farahidiny atsika vahoaka malagasy vahosihosy ny zontsika tsisy mpiaro fotoana nangamba ty taona 2018 ty anaovantsika fisehoana ampahaibe maso ny tsy anekentsika intsony ny fanaovana tsinotsinona atsika vahoaka ary andraisantsika an-tanana ny hoavintsika amaritantsika ny hoavin'ny taranaka hifandimby mankasitraka anareo ato amin'ny TV Plus nanasanay a ary misaotra anareo ihany koa voaka malagasy ny eno naharitra anty fandaharity misaotra Zorabarjona masa misaotra Abraham Razafy ary mankasitraka ny TV Plus amin'ity anio ity indray a ny afatra angamba dia tsotra mitodika amin'ny olom-pirenena tsirairay avy izay hifidy izay hifidy misy an'ilay ataontsika hoe majorité silencieuse eto a izay misy a hatramin'ny roa amby efapolo isanjato tamin'ny tapa-hafitrihana farany teo dia fantatritsika ny fomba fanaovana politika eto amin'ny tany sy firenena ary izay no entsonina ny malagasy isam-baravarana isam-batan'olona mpifidy feny taona mbola fotoana izao a andehanana any amin'ny bureau de vote tsirairay avy a izahana ny amin'ny ao anatin'ny fisympifidianana sa tsia raha tsy ao anatin'ny fisympifidianana maolom-pirenena mpanao politika dia manentana ny hoe ndana maka ordonnance fa tsy misy tsony zany amin'ny tapaka volana septambra dikan'izay zany a dia manao antsoava ho an'ny olom-pirenena tsirairay avy tsisy tsiresy lahatra fa iroa sy fifidianana dia hiangaviana ary takiana mihitsy aza ny heri politika rehetra
mbola fotoana izao hivondronana raha toka te hatanjakanana hery heritsika hifaninana amin'ny hafa dia izay no any an-tanana andrehitra. Misaotra indrindra mankasitra. Misaotra ny TV Plus nareo mianadamo nandray anay teto. Zavatra tianao mariana angambany amin'izao famaranana izao dia zao ihany fantatsika tsara fa tena tonga amin'ilay fitenin-drazana hoe ohatra ny jamba amin'ny taninandro izao mivoaka malagasy, ny hafanana mety eno ihany a fa ny hazavana tsy hita mihitsy. Ka tonga zao ny fotoana mbola tsy azo atao moa zao hoe fidiorano nasorana ary tsy izay ny tiako atongavana fa isitrarehy tokony hifidy tsosa aloha, tokony hiroatra hifidy mivoaka malagasy satria anazake fahefany la souveraineté du peuple c'est par les élections, passe par les élections. Ny fiandrana ny vahoaka ny fiandranany pirenena amina sata republikana tsy maintsy miroso ny fifidianana antsika ary ny fifidianana madio mangarary ekeny rehetrarehetra no mitondra ny amin'ny fandrosoana sy ny fampandrosoana anavotana amin'ny firenena. Ka dia mampirisika ny rehetra mbola manao éducation citoyenne io mba hifidy anara-maso tsara ny any amin'ny bureau de vote. Inonareo bureau de vote maromaro nitsangatsanganireo manahoana ny fitonokonoana ny sasany ianao alabato tsy maintsy ara-maso, manahoana ny lisy mpifidianana zay ry vahoaka, anjaratsika rehetra manara-maso an'izany a satria hifidytsika toato a ary mahaiza ny fidy. Misaotra nareo mianadamy, misaotra ny TV Plus nampitrano ny misy avisanana ny ratso ny avin'ny soa fahendrena malagasy zany zavatra zany fa tsy hoe mijery ny zavatra ratso foana akory zokola fa efa ao anatin'ny hoe bolokom-bazaha daholo antsika na inona moa resahana eto zany a ny tena olana amin'ny vahoaka malagasy any zany de hoe ny fipetrahany aheratsonary mampianina ely io ka rehefa nanaiky ny feuille de route any tamin'iriny 2009 sy ny karahany any mery fahasotra iny communauté internationale namboatra ikarakaran'la fifidianana aloha mbo mampiedy égalité iangana amin'ilay izy fa tsy hoe hiaro ny eratsonary mampianina ijany reo koa ry mahatonga ny olona ampiato n'la fifidianana fa mba hoe ho lalala madio irahany rehetrarehetra mahafantatra hoe ty terrain neutre ny ahafahana manao fifidianana. Ka amiko sanatria hoe mahita volana alohan'ny abiby fa amin'ny mampanahaby abiby ny fahafantarako azy amiko ny tantarany anarako dia mahita tsy mitovy angambany mahita soritra amin'ny mampanahadiady na hoe hoenjakenjana ny lalao amin'ny fotoana io ary vita soma tsara moa inona ny olana raha basoa fa raha sanatria ka misy zay tompony andraikitra zay nanitsikitsika ny sinyio zavatra io hatramin'ny farany dia mankasitraka indrindra mankasitraka ny vahoaka nino hatramin'ny farany. Ia, dia mankasitraka antsika rehetra ihany koa nanaiky ny vahiny tamin'nyity alina itya jevintsika fa Guy Maxime raha ilay sainam-panao politika no vahintsika teto alay mahavimbina izay filohan'ny gara gasikara ho antsika rehetra ary Razafimahefa Herimanana mpitondra teniny Mampara ary Patrick Nirina Andriamahefa mpanao gazety no sady mpanao fanadiadiana isaorantsika rehetra ihany koa tany an-tokantrano a izay niaraka taminay hatramin'ny farany ho anao ihany koa izay nieno ny Radio Plus 100.2 FM. Angasitrana tanteraka ihany koa Chic by Fabiola mampiakanjo zoty namampisaky miala ady tia mahafinaritra tokoa dia sorantsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko